Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Akanjon'ny fahafatesana. Tantara nosoratan'i Njaka Ali. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Iaina Tantely, Angola-pitia. Niaraka tamin'i Tojo Randria, Simez ary Fahendrena Raherinambinina. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rojo fitiavana. Akanjon'ny fahafatesana. Andro faharoa. Fa kay marary izany lohako izany. Taitra ihany princesse kely marina. Tsy nahomby ny famonoan-tena e. Hervé, fa ahoana izao? Heverin-dry fa maty angaha za? Nofo zany, tsy mbola nahita fiainana akia Hervé ah, zay no tena marina ah. Kay, ary fa maninona koa ary izany tongotro izany? Tena ketroka voatsindrin'ny varavaran'ny fiara marina. Kay, ao mbo ampio moa Hervé ah, tahin'Andriamanitra ianao fa tery ato ny tongotro. Nga hono mba mila ny fanampiako za tezitra ha? Ka tery ato nge ao moa Hervé ah. Tena tsy mety intsony akia, tara loatra ndry e. Tsy aleon'dry tsy ampiako dia maty ho azy eo an! Ka za koa anie na nisafidy ho faty aza tsy nitady fangirifiriana ohatran'izao e! Hay moa! Ohatran'ny mampalahelo anah ndry ka! Zao ary a! Omeko safidy roa ndry, na avotako dia ataoko amin'izay rehetra ilako an-dry, na ataoko mpanompo aza tsy olana, na avelako eo dia Omeko fitaovana afahan-dry miala tao an! Le safidy voalohany kosa aloha tsy lasa e! Aleoko maty ato toy izay ataonao kilalao sy andevinao any. Dia tsy maintsy le safidy faharoa zany. Ie, fa inona le faharoa? Le faharoa a! Hitan-dry reto, reto, reo e! Reo an! Toa tsofa sy famaky. Fa tsy le an'i papa ve ireny? Ie, tao anaty malle tao reto no nalaiko, ka zao a! Apetrako eto reto, raha te ho afaka ao ndry, dia mila manapa-kevitra hampiasa an'ireto hanapahana an'io tongotry ndry taraiky ao ambany ao io. Tena tsy vanona ianao ty ka! Tsy nampoiziko mihitsy! Tena tsy mifaditrovana ianao ry Hervé a! Ah! Za ary tsy vanona mbola manome chance an-driko. Ah, zay fa lasa ka! Hitady zavatra hitsaboana an'ity sandriko marary ity aloha. Eh! Mamangy an-dry matetika eo ihany akia, zay! Nana koa e! Tena efa ho amin'ny 12 alina izao, mbola tsy hita ihany kazia. Fa nankaiza re iny zanako iny e? Tena manomboka mitaintaina mihitsy aho ka. Tsy fomba manko izao. Ny telephone anie tsy mandeha. Izy tsy hoe lasa aiza. Ny fiara fotsiny no hitako hoe nentiny any. Dia sanatria ve nanaonao foana any iny zanako iny vokatry ny famaliana ahy e? Aza hitako re izany ry razako a! Dia inona ny ataoko? Hum! Tena aleo rangahy mampandre ny polisy a! Aleo miantso an'i kaomisera fa hitaintaina fotsiny eto. Kay, hanapaka ny tongotro ve aho izany e? Aa kosa e! Dia avy eo ahoana? Aa, sanatria kosa ka tsy hanao an'izany aho. Nefa kay, tena kay, efa manomboka marary izany. Misy vy maranitra henoko mitsatoka mihitsy ao anatin'ny ranjoko ao. Aleo aloha andramana tsoahana ka. Kay! Marary izany. Kay! Tena mihomihomina be ity. Misy vato. be maniry hafa mihitsy izany varavarana izany ka. Ie, tena misy olona avy any ivelany. Ary aleo aloha arehitra daholo ny jiro sao dia mba misy bibidia mandalo ohatra. Izay. Dia ohatran'ny tsy mahazo aina. Aleo hahazo toerana kely amin'ilay tsy misy seza itsy e. Aleo mikisakisaka ihany. Izay. Sao mba ohatran'ny hoe matory. Soa fa mba tsy vaky ny fitaratra. Mbola reto akaiky ireto koa ny akanjo. Aleo somary takarina. Tafiana fa mangatsiaka. Izao. Izay mba azoazo. Kay mangetaheta be koa izany. Ilay sakafo mba nentiko koa aza ve moa tsy taraiky ao amin'ny sakaosy ao aoriana ao? Sa andraso hoe jerena ny boîte à gants a? Hay, ity eto ka. Sady ity koa ny rano. Aleo tsitsitsiana ihany aloha sao dia tsy haharitra ka. Zay, ty ahoana izany no ataoko re e? Miandry an'ilay tsy vaniny hiverina ato fotsiny ve? Kanefa koa raha mba sendra misy mandalo eny amin'ny arabe dia mba afaka hamonjy ahy ihany. Andraso rangaha a, hampanenoana matetika ity klaxon ity a. Telefaoniko koa ity vaky amiko. Kanefa andraso e, hay mbola mandeha fiara tampony izany. Sady tsy misy réseau mihitsy koa kay. Aleo charger-na eto amin'ity aloha ity aloha dia miarina jerena sao dia mba mahazo réseau ihany rehefa avy eo e. Aleo izay mihitsy. Fa inona koa ary izany rano be izany e? Ah, mifohaza amin'izay e, efa maraina ny andro. Hervé, fa maninona no tondrahanao rano? Ndry, ka ndry mbola manonofy hoe efa matiko, dia nandramako nitondrahana aloha sao dia hoe efa maty tokoa. Hervé a, inona no ilainao? Atao mba masiaka hono. Ntsoo, tondrahaka an'izay azo alaina ato amin-dry aho. Voalohany aloha ity telefaonina ity sao dia manita-kevitra eo ndry aa! Andray! Tena olona tsy mba mandeha rà mihitsy ngamba ianao ity ka! Tena tsy mifaditrovana ianao. Teneno daholo e! Ka marina izany e! Aa! Fa reto zavatra rehetra ato afara reto kosa ze ilaiko a dia alaiko daholo. Aa! Andraso e! Hum! Sady betsaka izy izany a! Raha ny hatezerako aloha. Aa! Dia haninona hono? Efa mba niova hevitra tokoa ve aloha ndry io e? An? Sanatria e! Aleoko maty. Ay, eny ary ko! Raha vonona amin'ilay faharoa dia apetraka eo ity ihany izany ireto. An! Izay fa hanatitra an'ireto aho aloha. Ao, tafandria mandry. Ndana any e, mahatsiravina. Andriamatoa Victor, mahazoa toerana ianao ary. Ee, dia misaotra betsaka Andriamatoa Kaomisera. Ka araka ny fanadihadiana dia ireto aloha ny azo ambara e. Eny tompoko. Araka ireny zavatra nambaranao ireny an, sy ny fanadihadiana natao dia tsy mbola misy hirika mihitsy aloha ny ahitana an'i Kasy zanakao a. Izany ve Andriamatoa Kaomisera? Ee. Efa tena tapitra nanontaniana sy nalaina am-bavany daholo ireo namany sy izay rehetra nifandray taminy fa nilaza ho tsy nahita azy avokoa. Ka ny tombatombanay aloha izany hatreto dia na izy nandeha namono tena ka maty irery any ananona any na any, na nandeha any amin'ny faritra. Dia ho sanatria tokoa ve tompoko ka namono tena ny zanako e? Tsia. Tena nanenenako Andriamatoa Kaomisera ny nanaovako azy an'ireny a. Aza taitaitra aloha Monsieur Victor a! Mbola tombatombana daholo izany rehetra rehetra izany fa ity no tena zava-dehibe. Hoe ahoana izay Andriamatoa Kaomisera? Ilay vehivavy atao hoe Lorraine, io izao no ahiahinay ho nanafina sy namono azy. An? Fa ahoana ka? Lorraine anie ka niaraka tamiko foana iny andro iny e! Eny e! Fa nody izy ny alin'io, rehefa niala tao aminao. Ka na izy efa niantso ny ekipa mialoha hanakana an'i Cassie, na izy mihitsy no sendra nahita azy ka nanao ny asa mba hamaliany faty azy e! Nanosika sy nanao tsinontsinona azy rahateo koa i Cassie tamin'iny fotoana iny. Sady hita tao anaty journal d'Abel ny fa nanandrana ny ataon'i Cassie izy fony vao niala tao aminay e! Raha Lorraine tokoa no nahavita an'izany an, dia tsy amin'ny ialako Andriamatoa Kaomisera ny zanako mba hianarany kitikitihana. Araka ny lazaiko anao teo e! Mbola tombatombana ihany aloha izany hatreto. Fa hiezaka ihany aloha izay hanao ny azo atao rehetra hahitana ny marina e! Miantso anao ihany izay raha vao misy vaovao e! Dia misaotra indrindra Andriamatoa Kaomisera. Ilaozako ary aloha ianao e! Eny ary Monsieur Victor dia mahereza indrindra e! Efa ho hariva indray ity ny andro. Fa manahoana re izay papa any e? Mba malahelo anay ihany ve? Mba fantany ve izao mahazo anah izao? Tena malahelo an'azy aho ka. Vokatry ny sitrapoko tokoa manko izao. Sa vokatry ny nataon'i papa? Sao mba teo manko maman a, dia tsy niharan'izao zavatra izao akory aho. Saingy hanao inona tokoa moa e? Efa nisafidy ny tsy te hiaina intsony dia izao efa ho tanteraka. Te hiandry fahafatesana fotsiny eto tokoa ve moa aho izany? Aa ka tsia, matoa aho tsy maty dia mbola tsy anjarako angamba izany. Aleo mitady hevitra hialana ato. Ary maninona marina moa raha ampiasaiko ireto e? Andraso andramana dorona amin'ireto ity varavarana ity. Kay! Tena mafy be ity izany ka. Andraso andramana ihany e. Ah, tena marina raha hivoha mihitsy ity. Tsy tazako koa moa hoe inona no ao ambadika ao ko. Ah, reraka marina ka. Efa ho lany koa ity ny sakafo sy ny rano. Dia ho faty eto ihany angamba ny farany raha izany. Ah, aleoko matory kely mihitsy aloha ka. Fa ino ty ataonao ty ry Victor a? Za ndray ve letsy nitory elah nefa za tsy nanao n'inon'inona akory nge e! Aa! Andray! Tsy nitory anao izany aho ka! Fa ianao tafiditra tamin'ilay raharaha fotsiny satria teo ianao tamin'ny fotoana nialan'i Cassie teto. Manala baraka anah ianao sy ny zanakao e! Inona koa no idirako amin'izay fanjavonan'ny zanakao any? Zaza ratsy taiza iny koa? Lorraine. Inona e? Tena vao mainka mampiahiahy ny fihetsikao. Sao mba ianao tokoa ary no nanafina ny zanako e? Na namono azy mihitsy? Tsy efa miteny anao aho! Tsisy irarahiko an'izay zanakao any! Tsy vanona ianao ry Lorraine. Tsy hataoko afa-maina ianao raha maninn maninn izay zanako izay dia efa miteny aho izay. Hay! Ataovy izay ataonao e! Fy! Sady aleo koa rangaha handeha! Lany andro taty fotsiny. Ndeha mandeha any e! Tena resy tory aho marina. Amin'ny firy ary izao? Mety amin'ny 8 ora alina. Raha azoko tsara efa 3 andro aho izany izay no tato. Tena noana be aho izany ka. Efa efa lany kay le goûter tato. Le rano kely teo koa aza efa lany. Dia inona re izany no atao e? Inona izany? Oay! Maty aho! Hay voalavo be! Marina tsy ho lanin'ity eto aho. Sady izy toa tsy matahotra olona akory. Kanefa hum. Aiza moa ilay famaky teo? Anaty androany. Io. Inona ity? Io fa nitsipatsipaka. Oay ity raha be mandeha. Hum. Maty io fa aleo andrasana kely. Zay. Io fa tsy nihetsika intsony. Ary aleo karakaraina. Ndraso, ndraso hikaroka antsy sy briquet ao anaty boîte à gants dia amboariko ity. Izay sisa ny azo atao tsinona. Ha! Kasi, mikarakara a! Izay ve tsy vanona ity? Inona e? Ao! Ah! Ary tao kisoa kely matavy? Mba afaka miara-mihinana an'io ve aloha tsika akia an? Sady mety matsiro zao a! Sy atondianao tenenina dia lasa mandeha any e! Ah, saika hanatitra mofo an-dry aho e! Hay moa ndry izany efa hihinan-kenako. Hitan-dry reto an, reto, reo, reo. Ao moa hery ve mba omeo amin'ireny aho. Ao e, tahian'Andriamanitra ianao. Ka sao dia voky mofo eo ndry dia simba fotsiny ny tena tsara tarehy tiako. Ka hanome koa ve ianao sa tsia e? Manonofy ndry raha omeko an'ireto, sanatria. Izao ary Hervé a. Mba angalao rano aho fa tena mangetaheta mafy mihitsy ange e. Tena mampalahelo koa ndry izany ka. Sakafo, rano. Tsy aleon-dry ve manaiky ahy ihany dia ho azon-dry daholo izany rehetra izany miampy ny fahafahan-dry tato e a! Sanatria kosa e! Tsy hanaiky hanaraka ny sitraponao izany aho. Hay, dia ireto ary ny hanoanana. Tsy mpamafy loatra. Tena misy fiara mijanona eo ambony io. Ie! Vonjeo! Vonjeo! Vonjeo e! Eh! Marenina ity! Marenina! Tena marina tsy ho henonao izany. Aleo vonoina haingana aloha ny jerin'ity fiara ity dia ampangino ny kala ratsy ity ka Zay. Tena efa mitsilotsilo aty. Sady ohatry olon'ny olona ronga izy izany e. Eh! Ireny fa mitadidina aty. Soa ihany fa nalaky aho nampangina an'ity loha e. Sady mba tsy tazany namonoako ny jiro. Saika ratsy. Reny fa niverina iny ka. Hum. Raha mbola manao ohatry le teo ireny tena a. Tonga dia vitaiko amin'ny manaraka dia efa miteny aho zay. Ka inona tsy moa manakana anao tsy hanao an'izany e? Efa eo am-pelatananao ange ny aiko e. Ah, tsy mety amiko izany e. Sady mendrika ny sipa mafy hatoka ohatran-dry izao no nijalijaly aloha vao maty. Hein. Taiza teto ambonin'ny tany angaha no nisy hoe olona miady an'izany nefa te ho faty a? Sady ny sipa miseho amin'ilay ohatran-dry izao koa mila faizina mihitsy aloha a! Eny ary e, resy aho, tsy afa-manoatra tokoa saingy mbola hivaly aminao izao. Ary toa ohatran'ny miantso tody ry tony a! Ao fa ho tanteraka tokoa anie izany a! Zay aloha fa andeha a! Efa notsoahako ny kaosina batterie sao dia handefa klaxon sy jiro eo indray. Raha hikikika mafy eo azy ndry a! Inoako fa tsisy haheno izany intsony fa dia izay e! Mazotoa mihinana côtelette de rat! Malagasy FM manolotra ho anao izao. Akanjon'ny fahafatesana. Tantara nosoratan'i Njaka Ali. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Iaina Tantely, Angola-pitia. Niaraka tamin'i Tojo Randria, Sinez ary Fahendrena Raherinambinina. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rotsy fitiavana. Akanjon'ny fahafatesana. Mbola hitohy. Malagasy FM 91.4 mégahertz. FM 91.4.